Vidéo fohy kely fô zegny tiako volagnina amintsika eto zegny. Raha ohatra ka anao zegny andeha hi-créer business en ligne zegny, ny fotoanan'ny krizy igny zegny opportunité aminazy ty zegny. Fotoanan'ny krizy, opportunité amin'ny question-na business en ligne zegny. Fa ino ny antony ho anao? Ny antony zegny, olo jiaby zegny devant télé, devant télé zegny fotoanan'ny krizy zegny, de agnatin'ny distraction zegny ankamaroazan'olo. Fa anjaranao créateur de contenu zegny amin'ny fotoana zay miasa mafimafy kokoa zegny, zany hoe magnararaotra lay opportunité. Ny télé fotoana zao ty zegny lasa misoatra soafan'ny réseaux sociaux, de presque zegny ankamaroazan'olo amin'ny réseaux sociaux zegny. Donc zegny anjaranao zegny mi-créer le contenu zegny andeha hizahavan'olo ndraiky hitandrignesan'olo zegny. Donc zegny amin'ny fotoana zay zegny mila différent zegny anao, izy koa olo zegny andeha hizaha, donc anjaranao zegny mamorogno zegny. Zay zegny raha tiako volagnina amintsika eto. Donc zegny opportunité ny krizy, opportunité ny krizy, fa mila expérience zegny raha ty ato. Ary zay zegny entiko magnampy anao tsikelikely amin'ny fagnanaovana raha aby zegny agnatin'ny vidéo magnaraka mifanesy hitanao amin'ny chaîne-tsika eto, na anao amin'ny Facebook na anao amin'ny YouTube zegny, ke magnaraha hatrany zegny anao, de misy succession-na vidéo zegny mandeha, de afaka ianaranao avy aminao agny zegny zava ty mitsabo izy. Ohatra ataoko zao ty zegny, za namorogno vidéo hitanao zao ty zegny, hitanao lera zao ty, fa mbala manam-potoana fô zegny za. Donc izy koa anao zegny mivôlagna hoe tsy manana fotoana, tsy excuse zay, fa anao feky zegny erany, na anao agnararaotro amin'ny opportunité, na anao zegny mitady excuse lava de tsy hitsabo amin'lay raha andeha hiasanao amin'ny dream-nao, agnatanterahanao ny nofinofinao na ny tanjonao zay zegny. Donc zegny mbala eto zegny za, azo adigna zegny magnaraka amin'ny vidéo hitanao agnatin'ny chaîne-tsika ato, za magnazava karakaraha ty zegny raha azontsika atao aminazy ty zegny. Isaorako anao mbala namanao tery ty zegny ty. Aza adigna zegny mizara amin'ny namagna agny, aza adigna koa zegny magnambela commentaire ambany ao, de apitraha zegny ny fagnotaniana tianao apetraka amin'ny place-n'ny commentaire ao, de ino zegny raha mbala tianao andeha hazavaiko bebe kokoa amin'ny chaîne-tsika ty ato zegny. Isaorako anao, peace and love.